dia mbola amin'ny fifaliana mandrakariva no ahafahana miaraka amintsika ao anatin'izao fampahirezana fohy izao. Mialohan'ny zavatra rehetra hivavakisika. Jehovandriamanitra ray eo, tsy mitsahatra ny misaotra midera, mankalaza ny anaranao izahay noho ny famotramponao lehibe, ka mbola hietezanao aniraka mimponomponao, hanoro lalana ny vahoakanao mba ho tonga amin'ny fibebahana, ary ahafantatra ireo dingany famonjena izay efa nosoritanao hatramin'izay. Ataoko sy mino izay fa ny fanahinao masina dia hiasa ao anatin'ny tsirairay avy, hitondra vahaolana eo amin'ny fiainany mba handraisan'ny valim-bavaka mahasoa, raha izay miantoka ny fiainana mandrakizay izay efa homaninao ho an'izay mino. Ny fanahinao masina no hanokatra ny saina mampanahy ny tsirairay avy mba hazoto handinika ny teninao izay feno zava-miavina hitam-piainana, mba tsy handehananay araka ny filan'ny nofo fa araka ny toromarika omen'ny mpanomponao, mba handehananay araka ny fanahy ka hipanjinanay zavatra ho avy, fa tsy zao fiainana mandalo ho levina zao fotsiny. Dia matoky sy mino izay fa hiasa mikery ianao ary ianao ny voninahitro indray, amin'ny anaranao Jesosy, amen. Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy, hanoana ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika mandrakariva. Tamin'ny fampahirezana farany izay nentsika teto dia niresaka mahakasika ny lalana soritana amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, tsy arakaraky ny eritreretan'ny olona azy hoe mora ahita-piadanana, handraisana fahasoavana sy fitahiana fotsiny fiarahana amin'Andriamanitra, fa lalana sarotra. Ary araka ny teny izay niraisitsika tany amin'ny Mateo 7:17-20, ary Jesosy mihitsy no manambara an'izany hoe midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro no miditra any. Fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, fa vitsy no mahita azy. Raha mandinika tsara izay tenin' Jesosy izay tsika dia mahita fa tsy moramora izany miaraka amin'Andriamanitra izany. Tsy midika akory izany hoe fiainana feno fahoriana, fiarahana amin'ny Jesosy, fa arakaraky ny ankataovantsika ny teniny ka ampiasantsika ny teny amin'ny fiainantsika andavanandro, mahafantarantsika fa misy fiadanam-po tsy taka ny fiadanana hita eto amin'izao tontolo izao, ny fiadanana omen'i Jesosy atsika. Ary raha milaza izy hoe midira amin'ny vavahady ety, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro no miditra any. Fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Tsy zavatra ara-paky teny no tenenan'i Jesosy hoe tena misy vavahady hidirana tokoa ve, fa ohatra mba hafantaran'ny olona, fa tsy arak'izay eritreretin'ny olona hoe izay te hiditra dia ho tafiditra avokoa, fa tena tery sady ety entina ilazana raha ny no hazavaintsika tamin'ny farany. Fa raha vao miresaka vavahady dia miresaka an'i Jesosy, ka raha asan'i Jesosy miditra amin'ny vavahady dia ny dikany miditra ao amin'i Jesosy. Ary raha Jesosy tena izy no hidiran'ny olona, tery sady ety ny vavahady izay hidirany io, ary milaza ny fitsipim-pitondran-tena tokony arahana, fahaizana mifehy-tena izay vavahady ety hidirana makao amin'i Jesosy izay. Matoa tafiditra ao anatin'ny vavahady ety ny olona anankiray dia ny dikany nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy azy izy, niditra nakao amin'i Jesosy izy, nandray ny fiainan'i Jesosy izy, ary mianatra ny fiainan'i Jesosy tamin'izy tonga dia eto amin'ity zao tontolo izao ity, ary mila dinihana tsara izay Jesosy tonga nofo teto amin'ity zao tontolo izao ity,
hatrana nitorotoroina azy hatrany akibo masomary ka mandra-patonga teo amin'ny vanim-potoana zay nafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Zay ny lalana kristianina tokony izoran'ny olona. Ka zay fidirana amin'ny vavahady eto zay de filazana fampahafantarana ny olona te hanara-dian'i Jesosy fa misy fitsipim-pitondran-teny tsy arak'izay itiavan'ny olona azy fa araka ny takin'ny teny soratra masina, satria ny miaraka amin'i Jesosy de fomba filazan'ny Paoly azy moa de hoe mandeha araka ny fanahy. Ety amin'ity zao tontolo zao ety zavatra mitranga de variana fotsiny ny olona amin'ny zavatra ivelany, ary Andriamanitra tsy manome tsiny an'izany, ary zay ny antony fitoriana amin'ny filazantsara mba ho fampaherezana ny olona, mba hitany ny lalana tokony isorany. Fa isika mitafy nofo, ary ty nofo ty de eo no sehatra raingezabe idiran'ny Satana mba hoentina hamitahana ny olona ka mahatonga ny olona mitady hanome fahafapo zay ilainy ty teny ty. Kanefa zavatra ilainy ty teny ty, zavatra ilainy nofo tsy mitondra ho any amin'ny fiainana mandrakizay fa fandikana mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra. Ary zany indrindra no natonga amin'ny Paoly teny ao amin'ny Romanina 9:5 ka hatramin'ny 7 hoe fa zay araky ny nofo izy de mihevitra zay zavatry ny nofo, fa zay araky ny fanahy kosa mihevitra zay zavatry ny fanahy. Fa ny fihevitry ny nofo de fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana, satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy hainy akory zany. Ary zay eo amin'ny nofo de tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra, tsy mora mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra io, satria tsy maintsy mahay mifietena, tsy ho baiko ny filan'ny nofo fa mila miaino mandrakariva ny fanahy masin'Andriamanitra sy ny toromarika zay omeny mba fahana miady amin'ny filan'ny nofo. Fa amin'io nofo io ao no itoeran'ny ota miteraka filana zay mitarika ho any amin'ny fahafatesana. Madiso hevitra ny olona rehefa miadakadana ny nofo, rehefa azo zay rehetra ilaina makasika an'ity nofo ty, zao ny miverin'ny olona fa fiainana sy fiadanana. Kanefa ny filazan'ny soratra masina azy de fihevitry ny nofo fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa de fiainana ozy sy fiadanana. Ka raha ny nofo no mibahana ao anatin'ny olona manara-dian'i Jesosy Kristy, tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy izy. Ary zay ny mahasarotra miaraka amin'Andriamanitra, raha tsy olona mahafetena tanteraka mihitsy ka tsy manome vahana ny filan'ny nofo, tsy azo lazaina fa mpanara-dian'i Jesosy. Ary tsy ahita mihitsy izy ny fiainana sy ny fiadanana fa izotrany amin'ilay lala malalaka, zany hoe ny fitondran-tena ny baranahana, satria tsy mieritreritra ny zava-panahy, tsy mieritreritra zay fiainana mandrakizay izy, fa le fifaliana sy fahasambarana vetivety ety amin'ity zao tontolo zao ty, zay miafina ao ambadiky ny vola, ny arena, ny voninahitra, zay ny matetika imatymatesan'ny olona. Ary raha vao fitoriana ny filazantsara ka mitaona ny olona hanakatra zava-panahy, tsy de maro mpanaraka, satria ny fieritreretan'ny olona azy tahaka ny fahoriana, ny mifietena ny amin'ny zavatra ety amin'ity zao tontolo zao ety. Ary zany indrindra ny tsara fantaritsika hoe tena hanara-dia marina an' Jesosy Kristy ve tsika, tena kristianina marina ve tsika, de mila mamantatra aiza ny vavahady idirantsika. Fa ny vavahady idirana amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra tery sady ety, mila fifehezan-tena tanteraka mihitsy. Fa ny vavahady miditra ho any amin'ny fahaverezana mahalalaka, kanefa marobe no mizotra makany. Kanefa eo anatrehan'izay misy fita kanefa ao ambadika izay, satria Jesosy ihany no mitoriana, satria ny vavahady de manambaran'i Jesosy. Ka raha miditra amin'ny vavahady eto de midikany miditra ao amin'i Jesosy tery, ao amin'le fiainana tery, ao amin'le fahamarinana tery, tsy manome vahana ny filan'ny nofo
fa miditra am'le vavady malalaka de midika any koa miditra am' jesosy malalaka ohatran'ny afafy nilazantsika azy fa raha vo jesosy malalaka de io le ambaran'i jesosy kristy hoe isy kristy sampoka sy mpampianatra sampoka hitsangana ka ny famantarana sy fahagagana lehibe ary raha azo atao na de ny olom-boafidy aza de hofitahana zany hoe raha vo tafiditra amin'ny vavahady malalaka na jesosy malalaka de fiainana baranahany kanefa miorona amin'ny fandresen-dahatra ny olona amin'ny alalan'ny fahagagana sy ny famantarana maro isan-karazany ary reny fahagagana sy famantarana torinondreny raha mandinika tsara tsika de tsy fahagagana sy famantarana azohona antoka ny fiainana mandrakizay fa fahagagana sy famantarana azahoana zay hilany nofo kanefa araky ny tenin'ny Paoly apôstôly hoe zay araky ny nofo de zay mihevitra zay zavatry ny nofo fa ny fihevitry ny nofo de fahafatesana kanefa zay araky ny fanahy kosa mihevitra zay zavatry ny fanahy satria fiainana sy fiadanana ny fihevitry ny fanahy ka raha vo mandeha araky ny nofony olona mandainga raha mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra satria tsy mahafetena eo anatrehan'izay zavatra rehetrarehetra zay noho izany ny fiarahana am' jesosy kristy de raha ny fijery azy de ohatrany sarotra raha-pitahaina amin'ny fiainana ety am'ity zao tontolo zao ity satria misy zavatra maro zay ifehezany tenany tsy tanterahany vokatry ny fitiavana an'Andriamanitra ary jesosy raha tonga teto am'izao tontolo zao de namela fianarana ho atsika izy mba hanarahantsika ny diany karaha ny fiainan'i jesosy teto am'ity zao tontolo zao ity tena niady mafy mihitsy izy tamin'ny fakapanana setry ny devoly azy ary zay ady amin'ny fakapana zay ny tena sarotra indrindra zay nitohatra ny fijaliana satria tsy vita raha vo tsy mahay miaino ny fanahy masin'Andriamanitra zay teny amin'ny alalan'ny fio ny fieritreretantsika ary eo ny tokony andiniantsika tena mandrakariva eo amin'ny zavatra zay tokony ataotsika satria tsy maintsy misy feo roa foana tonga ao an-tsaintsika ny anankiray hitarika atsika ho amin'ny vavady ety ny anankiray hitarika atsika ho any amin'ny vavady malalaka ary zay indrindra mahatonga ny ankamaroany ny kristianina ohatrany tsy raha vo andinika soratra masina de heveriny fa voafefe izy heveriny fa tsy mahita fifaliana sy fiadanana izy heveriny fa fahoriana zany miaraka amin'Andriamanitra zany izy nefa te ho vonjena kanefa tsy hainy ny misy tena tsy hainy mamatotra ny nofo io fa jesosy kristy araky ny hitantsika de nanameloka ny ota tao amin'ny nofo ary ambaran'ny Paoly any zany amin'ny Romanina 9:9 fa zay tsy hainy lalàna satria ny nofo ny nalemy azy de vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka an'izany naka niendriky ny nofo ota sy tamin'ny ota ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo mba hatanteraka ny famarinana ilainy lalàna amitsika zay tsy mandeha araky ny nofo fa araky ny fanahy eo amin'ny tsy takatry ny olona matetika satria jesosy kristy nitafy nofo tonga teto am'ity zao tontolo zao ity de zay no mahatonga ny olona rehefa mivavaka matetika ny ankamaroan'ny kristianina de mivavaka am'le nofo ota zay mitoeran'le fanahy ma-Andriamanitra tsy nofo nitafiany jesosy kristy tsy ino no Andriamanitra fa jesosy tena Andriamanitra izy de fanahy fa toerana anankiray natao omena an'le fanahy ma-Andriamanitra ary matompotonga ny fanahy de mission an'le fanahy anangona miota an'izao tontolo zao ao am'le nofo de nanameloka miota tao amin'ny nofo ary nopotehany teo amin'ny hazo fijaliana zay ota zay ary zay no nahatonga amin'ny Paoly ilaza nahatonga amin'ny Paoly any amin'ny Galatianina 5:10 raha mandinika tsara tsika fa tsy mandray atendro ny voalazany soratra masina ny 2:7 fa zay any Kristy Jesosy ozy de efa nanombo ny nofony mba mifaniriny sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana nanaiky nametraka le faniriny le filany le momba ny nofony tao am'le nofony Jesosy mba ho botehany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zay nofo ota zay ary zay le fanapotehana ny ota zay no fanafahana ao atsika kanefa ny ankamaroan'ny olona de mivavaka am'le hita maso mivavaka am'le nofo ota zany hoe
zay raha vo le jesosy nofo no ivavahan'ny olona de tsy maintsy ny zavatra takiny eo anatin'ny fivavahana de zay hoanina zay hotafiana zay hosotrona ny filany nofo ny filany maso ny faniriana ny filany momba an'izao fiainana zao fa ny Andriamanitra zay ivavahantsika tsy le nofo akory fa le fanahy ny toetra atao amin'le nofo ary natongavany teto amin'ity zao tontolo zao ty de anangona ny ota tao amin'le nofo nanameloko izany teo amin'ny hazo fijaliana de nandresy Jesosy Kristy ary zay koa tokony ho lalana izorony kristianina rehetra mahay mify ny nofo tsy manao zay tia ny nofo fa tokony fanahy no mibaiko azy satria na ny tenantsika arange de misy le nofo ivelany tsy ino no maizy atsika fa le fanahy mitoetra ao anatintsika zay le olona ary io fanahy io de mifanohatra amin'ny filan'ny nofo ny zavatra katsahany ny nofo koa manohatra azy eo amin'ny Galatiana 5:5 ka hatramin'ny 7:20 fa hoy izao mandehana araka ny fanahy tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo ary mifanohatra izy rorozo mba tsy azahoanao nareo manao zay zavatra tianareo fa raha tarihan'ny fanahy ianareo de tsy mba ambany lalàna mila mahay miaino an'io fanahy io ary mila manasongadina mihitsy ny fanahy mahaolona ary tsika malagasy rehefa miteny tsy miteny mihitsy hoe ny nofo ny mahaolona fa ny fanahy ny mahaolona ny fanahy io tsy hita maso fa mitoetra ao anatin'le nofo kanefa ity nofo ty raha vo tsy vofe de tonga de ny zavatra mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny tanterahany satria miaina ity amin'ity zao tontolo zao ity isika mahita fifaliana le nofo amin'io filana amin'io fakapanahy maro isan-karazany ety amin'ity zao tontolo zao ity zay eritreretin'ny olona fa rehefa mamevahana ny filany nofo de zay ny fiadanana fa zay mihitsy ny fidirana amin'ny lala malalaka ary eo no mila mahay tsara mifatoka rehefa mivavaka amin'le nofo zay nipetrahan'le fanahin'Andriamanitra ve ny kristianina sa mivavaka amin'le fanahy zay nipetraka tao amin'le nofo fa le nofo efa tsy maintsy mipotehana fa tsy le fanahin'Andriamanitra nipetra tao amin'le nofo tsy okory no potika fa hery anankiray mety nandevonana le nofo ota mba handresen'ny olona ka raha tafiditra amin'le vavahady ety dikany tafiditra ao amin'i Jesosy ny olona de ozy lazain'ny Paoly ihany eo amin'ny Galatiana 5:20 fa zay an Kristy Jesosy osy de efa nanombo ny nofony mba mifaniriny sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana de raha io fotsiny angeny dinihana lalina de zao tsy ny Andriamanitra no mifantsihana teo amin'ny hazo fijaliana fa le faniriny ny filana ary ny nofo zany hoe ny ota ray manontolo no nopotehana teo kanefa raha tsy eo amin'i Jesosy tsika tsy mavita manatanteraka an'izany manaraka ny dian'i Jesosy ary Jesosy tamin'ny fahavelomany tety amin'ity zao tontolo zao ity mety mieritreritra tsika hoe mora tamin'i Jesosy ve niatrika fakapanahy tsy mora taminy fa tena zay ny hazo fijaliana ara-panahy zay neretiny tety amin'ity zao tontolo zao ty mba ho fianarana ho antsika de tsy nanome vahana ny filany nofo izy fa nahay ny eno mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra mba lay fisaraitsaina amin'izany angeny Jesosy angeny de le Andriamanitra tonga nofo teto amin'ity zao tontolo zao ty izy zozy naharina ny zavatra rehetra ao amin'ny Jaonina 1 raha tsy izy tsy nisy naharina zao zavatra ary zao na diray aza de alay fisaraitsaina amin'izany isika zanak'olombelona de noforonina tamin'ny alalan'le fanahin'Andriamanitra nitoetra tao amin'le nofo izy no nahary tongotra aman-tanana antsika izy no ambony indrindra izy no Andriamanitra ivavahana kanefa tonga ny vanim-potoana anankiray tsy niaino azy ny olona nanameloko azy ny olona namono azy ny olona nampijaly azy ny olona kanefa izy no ambony indrindra fa inona no nataon'i Jesosy nandefitra satria ny fandeferany nanaiky nitondra ny otatsika nanaiky nitondra ny fijaliana tokony hiatra tamintsika ny fifehezan'ny nofony
mba tsy hatonga ota satria raha tsy nanaiky an'izany izy de tsy nisy famonjena ho atsika amin'ny mahandriamanitra azy. Nefa le fanahy mahandriamanitra feno fitiavana azy ny ekeny zany tsy nanaiky le eritreritry le nofo izy, fa raha tsika zanak'olombelona no tratra an' Jesosy hoe za nandeha nanao ny marina, nandeha mahitsy kanefa endrika enjehana ampijaliana tsy manaiky an'izany ny nofo, tsy maintsy mamaly. Nefa Andriamanitra nefa tsy izay ny tiany aseho, fa le fitiavana mandefitra manolotra ny aina mba ho famonjena le olona zay mizotra amin'ny lalan'ny fahaverezana. Eo anatrehan'izany rehetrarehetra zany misaritana ny saintsika hisaintsaina, satria misy fomba fijery ny olona zay mizotra amin'ny lala malalaka. Rehefa ny olona anankiray no manompo an'Andriamanitra de ny fieritreretan'ny olona tsy mahatakatra ny soratra masina ary ny fieritreretan'ny olona zay tsy manana ny Kristy ho tompo sy mpamonjy azy de hoe farafahoriany reto kristianina reto, tahaka ny olona gadra ny fieritreretan'le kristianina, tahaka ny olona voafe ny fieritreretan'le kristianina, tahaka ny olona tsy mahay miaina ny fieritreretan'ny kristianina, fa Jesony tsy mba afaka manao zay tiany atao tahaka azy, ary zay ny mahatiry le lalana. Fa amin'ny vanim-potoana nefa tafiditra ao am' Jesosy tsy arakarak'izay nefa ny zavatra mitranga, tery sady ety ny lalana, ny fitsipipitoratena tokony arahana sarotra, kanefa rehefa mentehitra am' Jesosy ianao de afaka mifetena, afaka managadra mihitsy ny nofonao ary tsy mamevahana ny filan'ny nofo. Fa ny olona tafiditra ao am' Jesosy tena mahita fiadanana tsy taka ny fiadanana hita an'izao tontolo zao ety, fiadanana maharitra, tsy miankina amin'ny vola, tsy miankina amin'ny harena, tsy miankina amin'ny voninahitra, tsy miankina am'izay fifaliana vetivety ety am'ty zao tontolo zao ty, tsy miankina ihany koa nefa am'izay hoeverina fahafantrana, fa fiadanana lalina satria ny any ambony no kendreny. Ary zay fijeriny akamaroan'ny olona zay mahatonga azy misalasala, tsy manandrana manompo an'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra ankenao milaza mifankazara ny tsy tozy de hiadana ianao, mifankazara rehefa sa manandrana ny olona. Misy teny ihany koa milaza andramoka izao fa tsara Jehova, fa tsy sa manandrana le olona satria matahotra hoe tsy afaka manao zay tiana atao vao maika hijaly ary ao anatin'izany. Fa raha manandrana le olona ao mihitsy ny tena hitanao ny fiadanam-po, ary tsy voafatotro ny rehetrarehetra ny ty zao tontolo zao ety. Tsy misy dikany amin'ny olona ao amin'Andriamanitra zay hoeverina fa fahasambarana vetivety mandalo ety am'ty zao tontolo zao ty, na vola na harena na voninahitra, fa le voninahitra any ambony no tafalatsaka ao anatiny kafahany misy mitenany, satria tahaka an' Jesosy ny tanjona kendreny de namatotra ny ota ao amin'ny nofo sy ny anapotika an'izany ota zany eo amin'ny hazo fijaliana. Ary zay ny fanoloran-tena ao am' Jesosy Kristy, manombo ny nofo sy ny faniriana sy ny filana eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Ka raha nijery ny akamaroan'ny olona, Paoly apôstôly de natsapa an'izany satria fomba fijerin'ny olona zany hoe tena mahantra ny olona manaradia an'Andriamanitra ny fomba fijeriny fa ny fijery tena kristianina nefa tsy mahatsiaro mahantra zany izy, tsy mahatsiaro voageja zany izy, fa vao maika ary izy tena mahatsiaro afaka tanteraka, satria ny fahoriana zay entiny Jesosy no mitondra azy, fa Jesosy no manome hery azy mba hibanjina lavidavitra kokoa ka mivelona am'le fanantenana zay fahasambarana mandrak'izay efa homanin'Andriamanitra azy rahatr'izay mialy ety. Kanefa io fahasambarana omen'Andriamanitra io de afaka migoka an'izany, miapahan'izany amin'ny vanim-potoana iainany ety am'ty zao tontolo zao ety. De zao ny voalazan'ny Paoly amin'ny Korintianina faharoa toko fahaefatra, Korintianina faharoa toko fahaefatra ny 5:7 ka hatramin'ny faha 11. Raha mahay mijery tsara tsika de fomba fijerin'ny olona ny
tena kristianina marina ty ambaran'ny paoly apôstôly ty, kanefa hita taratra ao amin'ity tenin'ny paoly apôstôly ty ihany ko hoe manahoana zany fiadanam-po fahasambarana miaraka amin'i jesosy kristy zany. Ny 17 ka hatramin'ny 21 sady raisina ho fampaherezantsika satria amin'izao vanim-potoana zao ohatra ny jerevan'ny olona mandalo fizahantrehetra miady amin'ny fakapanahy. Misy ny olona zay tsy maintsy atrehana, ary zay ny zavatra misy ety amin'ity zao tontolo zao ity. Maty antoka mihitsy le kristianina ny fieritreretan'ny olona azy, fa raha ny tena marina de mahita fifaliana izy. Fa manana zao rakitra zao izy amin'ny vilany tany izahay mba ho an'Andriamanitra ny alehibe ny hery fa tsy ho avo aminay. Manana rakitra ao amin'ny vilany tany, ary ty vilany tany resahany i paoly apôstôly ty de ny tenany ty nofo ty, fa misy rakitra tsara ao anaty ao. Ahoana ny fizerin'ny olona tohatra ny voakeja manodidina izahay ozy nefa tsy tery. Ny olona mijery de miteny hoe voakeja, fa ny olona tena kristianina matsapa fa tsy tery zany izy. Very hevitra ozy nefa tsy mamoy fo. Ny olona mijery tsy nanolo tena ho an'Andriamanitra de mijery ny olona tena kristianina fa olona tapidalakale, tsy misy ianterana, tena very hevitra tanteraka. Kanefa manahoana ny toe-panahin'ny olona miaraka amin'ny jesosy kristy tsy mba mamofy io zany, tsy tratra ny famozapo zany mihitsy izy. Enjehana ozy nefa tsy nafoy, satria tenin'i jesosy zany tsy maintsy enjehana noho ny fahamarinany ianareo. Hoasian'ny olona zao teny lainga rehetra zao ianareo, kanefa eo anatrehan'izany tsy mba taitra. Ny olona tafaverina ao amin'i jesosy kristy na de enjehana ary izy de mahatsapa tanteraka mihitsy hoe tsy afon'Andriamanitra zany izy, tsy afon'Andriamanitra. Potraka ozy nefa tsy maty. Ohatran'ny olona lavo ny fieritreretan'ny olona tsy eo amin'i jesosy. Ny olona tena kristianina, ohatran'ny olona mitarafika lava, ohatran'ny olona tsy tafarina mihitsy, ary fieritreretana azy ary tena maty mihitsy. Kanefa de ozy ny lazain'ny paoly apôstôly hoe potraka ozy fa diso hevitra ny olona fa tsy maty zany mihitsy. Mitondra ny fahafatesan'i jesosy kristy mandrakarivo amin'ny teny Isaia mba seho amin'ny tenanay koa ny fiainan'i jesosy. Io le nanombo ny nofony sy ny faniriany ary ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Le fahafatesan'i jesosy zany hoe le fangejana tanteraka ny nofo, tsy hanao sitrapony. Fijerin'ny olona azy de tena fahafatesana tokoa, fa ny tsy hitan'ny olona le fiainan'i jesosy feno fiadanam-po zay tsy mamoy fo, tsy potraka, tsy voageja, fa voamankara, mahita ny lalana mizotra ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ary mety mandalo amin'izany isika ison'ny olona, arabian'ny olona, asian'ny olona zao teny ratsy rehetrarehetra zao. Fa raha mandeha araka ny fanahintsika, fifaliana ho antsika zany rehetrarehetra zany. Ny olona tsy manara-dian'Andriamanitra mieritreritra fa tena mampalahelo ny kristianina, fa raha tena kristianina marina de mahatsikaritra mihitsy. Fa ny olona manao zay tamin'ny kibony tena mampalahelo, satria atahorana ho very ny fanahiny. Ka ny olona ao amin'i jesosy de mitondra ny fahafatesan'i jesosy mandrakariva ao amin'ny tena ozy, zany hoe le nofo diajainy, fa mba aseho amin'ny tenanay kosa ozy ny fiainan'i jesosy. Fiainana fiaino fiadanam-po, fiaino fahasambarana, tsy metehatra ny vola sy ny harena sy ny voninahitra, fa tena mahazo antoka tanteraka mihitsy fa misy Andriamanitra mitantana azy eo, misy Andriamanitra mamonjy azy eo, misy Andriamanitra mikarakara azy eo, misy Andriamanitra afaka manome zay rehetra ilainy eo, fa tsy hoentina hanomezana vahana ny filany nofo nefa ny fahasoavana raisina avy amin'Andriamanitra, fa entina hikatsahana ny fiainana mandrakizay. Fa izahay izay velona ozy de atolotra ho amin'ny fahafatesana mandrakariva noho ny amin'i jesosy, mba aseho ao amin'ny nofonay mety maty koa ny fiainan'i jesosy. Ary zay ny tena tanjona lehibe indrindra. Zay foana ny fijery ety amin'ity zao tontolo zao ity. Rehefa manomboka manolo teny ianao de ohatran'ny very hevitra, ohatran'ny voageja, ohatran'ny potraka, tena maty mihitsy azy ny fijerin'ny olona azy. Fa ianao kosa rehefa tafiditra ao amin'i jesosy, tafiditra amin'le vavahady eky,
tena matsiaro fifaliana ianao matsiaro fahasambarana ary sahanao mihitsy miteny taka amin'ny Paoly apôstôly hoe fantatro izay inaoko ary za koa miteny tahaka ny rahasalama martiora hoe hitako ny lalana ozy ka izorako ary zany rehetrarehetra zany nefa mba ho fionaonana ho atsika fa midira amin'ny vavahady ety manandramy andramo zany miaraka amin'i Jesosy Kristy zany fa zavariana mamevahana ny filany nofo ka tsao ny fanjakan'Andriamanitra ka tsao le fiainana ara-panahy zay misy fiainana sy fiadanana fa za mamevahana ny filany nofo izay fivetivety ety amin'ity zao tontolo zao ty kanjo lalana mivarina ny amin'ny fahafatesana ary amin'izay vanim-potoana izay tsy vitany hoe azonao antoka le fiainana mandrakizay homanin'Andriamanitra ho anao rak'izay fa teniny ety amin'izao andro mpahavelomantsika izao tsy manana tsy verevitra zany ianao tsy mamofo zany ianao na fifaliana andalovanao na fahoriana andalovanao na misy fizantoetra mahamay tahaka ny eninazy mba misotomana lesona anketsika tahaka ny Job nandeha mahitsy teo anatrehan'Andriamanitra kanefa dia netraketrahany devoly sady fakapanahy ny anjady amin'ny mba hatonga azy andao amin'Andriamanitra kanefa fizantoetra an'Andriamanitra koa hoe hatraiza ny finoan'ity Job ty fa na dia raha vary ny areny matiny zany tratrany ny aretina hatrany atampindroka hatrany am-paladia tsy nifoy an'i Jehovah izy ary misy fiadanam-po sy fahasambarana ao anatiny afaka miresaka amin'ilay Andriamanitra ange rehefa sendra misy ady mafy hatrehanao fa tsy maintsy mamaly io Andriamanitra io mitondra vahaolana io Andriamanitra io ary manome fiadanam-po tsy hay eritreretina zay maharitra ao anatintsika io Andriamanitra io tsy maditsika zany ve miadakadana miaraka amin'Andriamanitra zany satria ny zavatra rehetra hainao no nametraka azy teo am-pelantanany araka ny teny hoe apetrao amiko ny fanahina roa rehetra ozy fa zaho mandamina ny lalanareo tian'Andriamanitra mba ho izany ny fiainanao tian'Andriamanitra mba ianao mihitsy no andeha araka ny fanahy ifeny io tenanao io anana fitsipitoratena manaraka ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy baikony nofo fa tarihan'ny fanahy satria izay no voalazan'ny Paoly eo amin'ny Romanina toko 9 amaranantsika azy rehefa mandeha araka ny fanahy io zao no ambaran'ny Paoly apôstôly ny 4:7 sy 5:10 fa zay tarihan'ny fanahin'Andriamanitra ozy ny zanak'Andriamanitra fa tsy nandray ny fanahy-pandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo fa nandray ny fanahy ny zanaka natsangana zay naitsotsika hoe amparay ka raha Andriamanitra no raintsika ny dia izy ny tompomarika amin'ny valim-bavaka rehetra omeny atsika ny fiarovana atsika fitaizanatsika ny fandresentsika rehefa maintsy ny nofo fa raha vao ny nofo no mibaiko atsika tonga dia ny devoly eo ambadik'izay rehetrarehetra izay zotra ny lala malalaka dia ozy Paoly apôstôly hoe zay rehetra mifihevitry ny nofo dia fahafatesana ozy fa matoko sy mino fa nidinika tsaratsika nomboko izao hanavao ny fanoloran-tenatsika mba ho tafiditra ao amin'i Jesosy tena izy anandrana zany miaraka amin'Andriamanitra zany na dia mifijery ivelany azy tery dia tery ety dia ety fa rehefa tafiditra ao ianao tena tsapanao mihitsy hoe hay ditoko ny lalana voninahitro an'Andriamanitra rerany favatsika sotranao Jehovah Andriamanitra ray no niteninao ndray izay tonga taminay mampafantatra anay zavatra tsy maintsy heretanay aty amin'ity zao tontolo zao ity kanefa arakaraky ny anandramanay miaraka aminao no hafantaranay hay misy fiadanana aminao samy mangitahita fitanana sy fahasambarana ny voakanao kanefa matetika any amin'ny lalana tsy izy no hitadiavana an'izany ny teny ianao tompo dia meo hery ny vahoakanao tsiraray avy izay mangetaeta ny fiainana mandrakizay mba ho samiditra amin'ilay vavahady ety izay misy fiainana sy fiadanana dia misaotra indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy amen novelomantsika amin'ny anaran'i Jesosy manao ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika mandrakariva